Ifadika eo amin'ny taranja baolina kitra itsika fedina tompontaka ny Legina Lamanga ho an'ny division voalohany vokatra vitsivitsy nomenantsika amin'ity ariva ity ny lalao tetsy amin'ny Kianjabean'ny Mahamasina ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fiaonana teo amin'ny LGK Plus manao akanjo volomboasary sy ny Adema manao akanjo maitso resin'ny LGK Plus tamin'isa rono ray ny ekipany Vato tamin'ity faran'ny herinandro ity baolina tafiditry Dino teo amin'ny minitra faha 5 sy Bela teo amin'ny minitra faha 12 no tafiditry ny LGK Plus aty amin'ny fisasahan'ny fizara-potoana faharoa kosa mbola tafiditra baolina iray ny Adema rono ray nisa teo izay tsy miova intsony io hatramin'ny farany dia nananindry mafy aza ny Adema dia tsara ny fiarovatenan'ny LGK Plus ka tsy natafiditra baolina intsony izy ireo dia nirava tamin'ny Roson Ray io zany ny lalao tamin'ity androany ity vokatra tetsy Mahamasina ihany koa ny tana formation nandresy ny 4 fa tamin'isa 3 no ohatra ary ny Kospienina niondrika tamin'isa 2 no ohatra nanoloana ny IFC